Tamin'ny anaran'ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara, Andry Rajoelina no hanokafantsika amin'ny fomba ofisialy an'izao andihan'ny 20 ny fermata izao. Engany mba hitondra fahombiazana ho an'ny tontolon'ny famokarana, ny tontolon'ny fiariana eto Madagasikara, indrindra ny fiariana eny amin'ny tontolo ambanivohitra, izay ny masoantsika sy ny matimatesantsika ary mbola anaovantsika ezaka mandritry ny taona ho avy rehetra. Zany foara zany dia eo ambany fiahian'ny ministeran'ny varotra, ary zany ministeran'ny varotra zany zany a no tokony hitarika mihitsy ny fampandrosoana ray manontolo amin'ny alalan'ny fampahafantarana ny tsenam-barotra misy eto Madagasikara sy any ivelany. Arakaraka ny tsenam-barotra mantsy mba hamokarana, fa tsy hoe hamokatra avy eo dia tsisy lalam-barotra avy eo a dia fatiantoka fotsiny. Ka nasongadina mihitsy zany amin'itya ary manana trano hoe vanakiroa mihitsy ny ministeran'ny varotra amin'ity fermadaty. Trano hoevan'ny ministeran'ny varotra io ny tokony ahitantsika vahoaka malagasy ny tsara ho fantatra rehetra hoe inona ny tokony hovokarina mba hampanankarena antsika. Zava-dehibe tokoa ho an'ny tontolom-piariana, indrindra ny fiariana eny ambanivohitra sy any amin'ny faritra maro eto Madagasikara, na avy amin'ny fiompiana, na fambolena, na fanodinam-bokatra, na asa tanana, na jono, izany hoe mitoekarena mihitsy izao entsika izao. Miavaka kokoa ny hetsika fiermada amin'ity taona ity, satria nandalo ambana isika dia nisetra teo amin'ny fiatrehana izao valana aretina COVID-19 izay efa tao anatin'ny heritaona mahery zay. Nisy fiantraikany tamin'ny fiariana sy ny fampikarana teto amintsika zany, na ny fivezivezen'ny vokatra ihany aza tamin'ny vanim-potoana tena nampirongatra azy ireny. Ny fitondram-panjakana tarihan'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina dia manome lanja lehibe ny seham-piariana anatiny eto Madagasikara. Izay no nametrahany ho velo rano amin'ny vahoaka malagasy ny fahavitatena ara-tsakafo io ilay velo rano fahasivy. Maro ireo tohana entin'ny fanjakana ho an'ny seham-pamokarana, indrindra ny famokarana tantanym-pianakaviana. Tsy mitsahatra ny fanofanana ireo tantsaha mpamokatra manarina sy manorona fotodrafitrasa maro manerana ny nosy isika, toadrano sy fanajariana lemaka voatondraka 50 mahery no vita tao anatin'ny roa taona. Nafahana nampitombo velara tanimbary hatrany amin'ny 5,000 hektara amin'ny velara tany 5,300 hektara izay efa mamokatra amin'izao fotoana izao. 100 hektara no fanitarana tanimbary vaovao na fanarenana tanimbary izay tsy azo nambolena intsony noho ny fahasoman'ny fotodrafitrasa na ny barazy, ka tsy maintsy tratrarintsika hatramin'ny taona 2020. Ny fanapariahana, ny fanofanana sy fanomezana tohana ara-bola sy fanamorana ny azahoan'ireo tantsaha ampiasa sy hisitraka ireo masomboly na ambioka voafantina sy mahavokatra be, na vary zany na fambolena maro isan-karazany, ny masom-biby, ny zezika na biôlôjika io na mineraly, ny fampitaovana motoculteur, tracteur, indrindra ny fanalefahana ny zanabola amin'ny famatsiam-bola miaraka amin'ny tetikasa ny programa fiariana izay napetraka ny filohan'ny repoblika ho fanamaivanana ny fahazahoan'ireo fitaovana sy anam-pamokarana, indrindra ihany koa amin'ny alalan'ny fond de développement agricole izay efa mianaka manerana ny faritra 20 ary ho faritra 30 atsoatsy. Eo ihany koa ny fametrahantsika
ary efa nanomboatsika nametraka ny centre d'agri business na ny kabizy any amin'ny faritra tena misy famokarana sy roy mpiarina efa miroborobo sy mahasarika amin'ny mpamokatra marobe ka hitarihana ny mpandrara amin'ny sehatra tsy miankina anometoana ny famokarana tantanym-pianakaviana. Ho an'ny loatra mankory manokana dia mandray anjara tanteraka zahay a mampiseho ny mahazahay anay ny opportunité anay sy ny richesse zay zavatra azo aseho. Tanjona dia hisitomana ny renamana mpamatsivola, mampalalana ny tsivola mahalala ary indrindra ihany koa fanakalozana amin'ny namana samy namana ny amin'ny traikefa sy ny vokatra misy any aminy zay tsy misy any amin'ny hafa, tsy misy aminay, ny tsy misy amin'zareo misy amin'ny misy aminay dia ny fanakalozana ary ny échange atratrarana ny fampandrosoana amin'ny ankapobeny ho an'ny Madagasikara dia ilay ively rano zay matimatesantsika miaraka amin'ny Andriamatovolo Andronyreny Rajoelina dia sehatra ray lehibe ny fiarmada ahafahana miroso amin'izany fampandrosoana zany satria tsy efa miala amin'ny fambolena sy ny fiompiana isika ialahana amin'izao fanotrahana zao satria ny fahavalontsika voalohany dia ny fanotrahana. Ny faritra Antsiranana moa zany a dia faritra vocation agricole zany hoe ny fambolena, ny fiompiana, ny tsono, ny asa tanana ny tena fototry ny fiveloman'ny tantsaha ao anatin'ny faritra Antsiranana. Dia ny faritra zany amin'ny mahatompona andraikitra voalohany amin'ny fanatanterahana ny velarina Andriamatovolo filoham-pirenena dia manoagna an'ireo tantsaha reo a mba ho tratra le velo rano hoe fahavitantena ara-sakafo ka ny foara ferina daohatra amin'izao zany dia raisin'ny faritra Antsiranana ny fanararoatra ny opportunité mihitsy a voalohany ahafahana mampiseho a fa dia manana ny otrikarena ny potensialiteny a ny faritra Antsiranana dia mba ho hitany be sy ny maro. Fa ny faharoa ihany koa dia ampisehoana ny volonté politika misy amin'ny faritra amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fanohanana an'ireo tantsaha reo ka mba ho amin'ity andihany amin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo ity zany dia ny faritra mihitsy a no nandray an-tanana ny stande rehetra ahafahan'ireo kooperativa sy tantsaha manao ny fampiratiana. Fa ny faritra ihany koa dia azoko lazaina hoe napolisika an'ireo olona reo mihitsy hoe ndao ho asehontsika ny vokatra antsika mba ahafahantsika ihany koa mahita lalam-barotra.